Resaka Dylan. Tsy azonareo angambany ny zavatra tiako tenenina tamin'ny teny frantsay omaly satria ny video amin'ny teny frantsay iny ho alefa any amin'ny Liry le izy. De tonga ny attaque isan-karazany hatraty amin'ny MP côtier ara miteny hoe enao mialona azy enao, inona mba vitanao, enao mitatata Facebook fotsiny tsy mba vitan'ny vitan'i Dylan. De aleo zany azavaiko amin'ny teny gasy ho anareo inona le votoatin'le video nataoko omaly. Le video nataoko omaly de milaza fa misaotra anazy raha ohatra ka nanampy ny Gen Z izy hoe andeha hitolona, n'iza n'iza ze étranger ze vahiny avy any andeha hanampy ny tolona, inona moa ny olana, raisina an-tanan-droa, na oh manakiana ny kolikoly ataon'ny mpitondra, ny karana sy ny retraretra, tsisy olana zany, ilaina zany hoe aleo e ho fantatry ny eran'izao tontolo izao hoa inona ny zavatra tsy manjary ataon'ny mpitondra fa ny hanomezako tsiny kosa de raha ohatra ka le olon-tsotra, olon-tsotra, olona madinika ohatran'ny za sy ianao no alaina baraka amin'ny inona moa zany amin'ny réseaux sociaux zay mivoaka eran-tany hoe zao ny mentalité ny gasy, zao ny toe-tsain'ny gasy, zao ny ataon'ny gasy de am'zay fotoana zay hoa lasa lavitra loatra elah. Zay no tiako tenenina, raha ohatra ka misy mahazo teny frantsay tsara de afaka manao commentaire hoe tsy zay no tiako tenenina, fa raha ny eritreritiko de zay no tiako tenenina, hoe raha ohatra fa miditra amy particulier de cas an'ity resaka valiha ty zany e. Le sipa tsy tompon'andraikitra am fédération, le sipa tsy mpitondra fanjakana, le sipa tsisy tsisy tsy tsy ohatran'ny za sy anao fa marary fotsiny fony hoe misy namany tokony andeha hanao compétition de tonga eny Ivato eny vao mijabaka hoe tena tsisy billet anao aty, de le olona efa vonona miaraka am valise efa hanao entraînement nandritra ny firy taona mba te handray anjara amin'ny lalao iraisam-pirenena de tonga eny de ahilikilika fotsiny de nomena olona hafa le toerana, de zay no nahatonga anazy nanao an'le le zavatra nataony iny de avy eo inona moa zany de raha nisy ny sangojo hoe efa nividy billet ny atsy, nandeha vola ny atsy nefa ny fédération nazotrozotro de za tsy miditra amy détail hoe iza no manana marina, iza no tsy manana marina, na de fa mazavazava anareo ihany ny fandehan'izy tany fa tsy zay ny idirako, fa ny idirako de hoe tsy tokony inona moa zany kian'le ry ampabemaso le ny ankizy, ny olon-tsotra zany afaka manakiny le ry ny fanjakana, afaka manakiny le ry ny karana, afaka manakiny le ry ny mpanao politika rehetrarehetra, fa raha olon-tsotra kosa sipa kely mba miezaka izy zany mba mandray initiative hoe misy olana de mba midénoncer an'le le zavatra tsy rariny de iny indray ny kian'lahy, de rehefa avy eo rehefa kian'lahy iny de tsisy olo, tsisy olona hafa intsony sahanao ohatran'ireny satria nataken'ny olona rehetrarehetra valiha, nampalahelo kely mihitsy izy nefa de mba initiative-ny kely ara hoe mba izy zany mba nihetsika mba nisy zavatra nataony anatin'le izy, fa le olona rehetrarehetra reo manakena anazy sy le miataky anazy reo tsy zavatra nataony zareo anke, mety natory teny amin'ny aéroport teny izy moa raha lisy de mety nody maina raha lisy tsisy daholo reo olona reo, fa raha vao Dylan no manakina le ry iny tilingilinga hoe vidiko zao de zao, vidiko zao de zao any ange le izy e, satria raha fahazoako an'le resaka de hoe vao niteny anina hoe tsy lasa raha lisy tsisy billet de tonga de hiaro no téléphone anazy hoe alefako le vola hoe andefako vola ianao, inona moa zany anina de le vola any tazomina atao fa tsy nividianana le billet, de tonga le ry avy any de aiza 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 alohako alohako, de miteny valiha hoe ny fédération ny mbola nanome fotoana hoe hividy billet zareo fa mbola tsy hafa mbola miandro zao zao zao, de hoe za tsy ino tsy mahandry an'izany za rehefa manao zavatra de tak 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 na fa tsisy ny hoe miandry ny anana zany fa tonga de alohako, de nalohan'le ry le izy, de rehefa nalohan'le ry le izy de tonga raha le billet le fédération de tsy ilaina intsony ny billet le ry, sady d'ailleurs koa ny fédération tsy anaiky mihitsy hoe olo tsotra nandohan'io satria afa-baraka ry zareo, de eo amizay ara fa sangane ny valiha de kian'le ry ki ela tonga de hoe zao de zao, zao de zao, hoe miseho milay hoe zay vazaha zay avy any andafy ny anay tonga de takotaka hafa ny ina moa zany ny précipitation. sy ny efficacité. Tsy hoe enti-po fotsiny lahy de tonga de zao zao, nefa ny gasy manana fomba fiasa hoe raha ohatra ka alainao ny billet-ny izy moa, i billet-n'olona avy any, de avy eo ny teny ve ny fédération anao fa naninona no zao zao zao, za fa niteny taminao hoe zay andoha le billet, de inona indray mbola hakana volany amin'olona any? De sanganena le sipa am'izay fotoana zay, fa tsika tsy miditra am'izany, fa le nomeko tsiny fotsiny a, de le ry le tonga de hoanina le sipa, de efa nikianina koa le retsy, le influenceur gasy retsy. Resaka hiasa reo bandy reo ane, bandy miasa amy tanàna e, tsy maintsy re le olona ino moa zany, orinasa amy tanàna no miantoka andralahy zahoany vola, satria ny influenceur ngo ngamo ohatranay zay nge raha manao ty Facebook ty tsy mandray volana ary amin'io, satria manana karamanay. De rehefa tsy miasa zay vao manao an'ity zavatra ty eto, tsy mitady publicité eto, tsy mitady vola eto, tsy mitady tapitapitsaina eto, tsy mila nininina mihitsy ah eto, na hoe mila place politique na ino, tsy mila nininina, fa de filinina le izy de atao fa reo bandy influenceur Madagasikara reo mila miaina reo, de io kianle ry, de kianle daholo rehetrarehetra, de ohatra hoe lery zany no iza any angely izy e. Fa ny problème ny itsika gasy fotsiny a, de raha vao misy vazaha tonga avy any a, de ohatran'Andriamanitra hoe ry zany tena hoe tay be, omena lanja be, tena tsisy oatra zany, bandy tsy fantatra na avy aiza na inona mitanjona inona inona, de tonga de mivory ary amy Jirama, miaraka mivory amy Jirama, manana garde de corps, afaka manana audience any Iavoloha, any amy présidence, nefa izy le ry zany ange le problème lazaina fa mialina. Ino moa zany alonako ny Dylan? Ohatrinona karamany Dylan any France? Ohatrinona karamako aty an? Bogosité sa inona? Inona ny alonako an'le ry sy mpazaka le sa inona ny alonako an'le ry? De milaza andrasana izy malaza zao zao zao. Firy ny followers any Koto? Firy ny followers any Dylan? 250 000 ny le ry. Ny anahy ty efa 100 000 de plus. De inona ny alonako an'le ry am'izany? De eo zany de tonga de manakina be direct le sipa, tsy haiko izy le feno sosa iny, le mandefa tembava ty hoe ina mahavitanao, de niteniko taminazy hoe za zao nge ka hoe ina mavitanao tamin'ny firenena? Za zao a nampianatra zaza malagasy 2 taona amy fiainako a, natolotro a Madagasikara, nampianarana zaza malagasy, nampianarana olon-dehibe tany Mahajamba. De nazavaiko tsara izy Mahajamba zany fantatrao aiza Mahajamba zany? Any kodaoda be any, tsisy zanahary na zany amy Mahajamba zany. Ary ny olona any a, ny olona zay afaka miteny eto ahoana zany asara ny Mahajamba zany, ahoana zany asara zany, lalana, ny inondation, ny tazomoka, ny ino moa zany, manitsy may ny filazana azy zany, manitsy may zany, mandripaka olo zany. Raha tratra manitsy may zany anao any Mahajamba, de maty anao zay. Zany zavatra nianako tany. Itretanao mandeha tracteur anatin'ny 2 andro, anatin'ny vovoka, mandeha sarety zany niainana tany, nefa nataoko zany ho an'le fireneko. De manakina fotsiny la tabataba Facebook, tsy atao la zao so, de tonga de lanina avy any, de oay fotsiny hoe c'est pas bon, de tonga de milay be le ry. Nefa inona idilanina nga nanao service national ohatrana za nanompo firenena teo ambany faneva, nanompo ny fireneko? Ino nataony Dylan? Fa tsika gasy zany tonga de matimaty olo vao vazaha miteniteny frantsay, de tonga de iny manao zao, tsy eritreretina mihitsy hoe za moa efa firy taona nanakina ny fitondrana teto, efa firy taona no memenacé teto, efa firy taona tsy mahazo makany Madagasikara, tsy mahazo mody Madagasikara noho ny action atao, de tsy nitsoniavana fotsiny, satria Dylan tonga androany opportuniste sady arriviste, de ambony be ohatra hoe inona, de hoe ohatrany hoe tsy navita tolona ny gasy raha tsisy ny Dylan. Zay ny eritreritrareo. Io avy andranana io mba ataovy moramora ihany, io matimaty amin'ny étranger io mba ataovy moramora ihany fa ohatra hoe rehefa vazaha le olona de vazaha, samy vazaha daholo e, samy vazaha daholo na lerina za fa tsy zay no entinao. Ary inona moa zany ny tsy hoe tsy haiko inona ny mamboly an'le rino za ka? En plus n'zany tsy fantatrareo koa izy ny bandy iny, fa de mitsoratsoraka fatana ohatrany ankizy kely voanao sipa, ankizy kely azona kokonono vao mahita bandy fafafavy, de tonga de mitsoraka daholo ny gasy, fa tsy fantatrareo inona ny antony andehanany any inona ny tanjony inona ny rôle. Sao de kosa ary mba espion hiditra any Iavoloha any, sao de kosa ary mba olona hi-déstabiliser, sao kosa ary mba olona agent secret na manipulateur hi-manipuler an'ny élection sy tout et tout, tsy fantatra zay rôle, de ampidirina any amin'ny affaire d'État. Affaire d'État, olona tsy fantatrao, olona tsy nationalité malagasy no ampidirina amin'ny raharaham-pirenena, tsy manana rôle n'inon'inona. Fa zay avendranana zay a, ça c'est inona moa zany, typique zay zavatra zay. Tonga de mitsoratsoraka daholo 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 rehetrarehetra, tonga de héros national, héros national amin'inona e? Héros national amin'inona? Fa zay le izy, aza ambanimbaniana foana raha vao gasy zany manao zavatra na itony de tena hoe ah elah zao mialina, inona ma vita lah, vita lah n'inona? Fantatrareo nga ny inona moa zany zavatra ataoko amin'ny nananareo nga ny relevé de compte-ko? Fantatrareo nga ny action ataoko à Madagascar, fantatrareo ny zavatra amboariko any? Fa zay fotsiny, za fotsiny tsy zaran'olona misekoseko eto hoe hanome pizza de anaovana selfie, manome an'izao de anaovana selfie, fa jerenareo fotsiny ny zavatra video an'ny Cello. Cello no niteny hoe isaorana manokana i Koto fa tamin'ilay tany am-ponja i Koto nanampy ahy. Za tsy niteny an'izany teto. Za tsy niresaka an'izany teto, za tsy hanao selfie na hiteny hoe ah ty fa nanome fanampiana an'izao. Tsy zarako izany. Fa mandeha any ambadika any izy de ny olona no mamoaka an'ilay izy. Na le resaka malama reny ary anontanio an'i vadin'i malama, ahoana no ataoko tamin'ireny? Fa za tsy tantara an'izany rehetra izany teto fa ohatra fotsiny izany. Ah, fa tonga de manome tsiny hoe inona mba nataon'lah, inona mba nataon'lah. Mba vitanareo ve nanao sacrifice hoe tsy afaka manao vakansy à Madagascar? Ary raha ny havako mankany Madagascar ara inona moa zany atahorana, en danger ny havako noho le zavatra nataoko teto. Fantatrareo ve zany? Tsy afaka ny mody any an-tanindrazana anatin'ny firy taona. De dilanina tonga androany, mba moramora ihany. Moramora ihany le mampiasao le atidoha zany e. Sura daholo.